Ze nihorakoraka sy nihogahoga rehetra rehetra teo mivoaka daholo. Tsy mila anareo ato aho. Sao heverinareo fa makorelina sa inona ny horakorahanareo eto? Aleo ze vonona hianatra ihany no mijanona eto. Tsisy cours manomboka eto raha vao mbola mbola hitako eo le olona nihogahoga teo. Midera daholo ty mihitsy anie ty. Andreraka mihitsy reto ankizy reto hanala baraka anah ato. Nareo rankizy tena mianiany fiainana mihitsy an. Sao heverinareo fa kilalao ary io bac io? Efa amin'ny herinandro ve reto le izy dia mbola zao ihany ny ataonareo? Anadahan-dreninareo nga io examen io? Nareo efa tsy hianatra fotsiny dia tokony nijanona tany amin'izay misy anareo tany fa tsy alikanareo aho akory. Miala ary amin'ny firy kilomètre ery hampianatra anareo. Mbola hiorakorahanareo aho miditra eto. Nga nareo ireo ry mahay raha tsy za? Ny alika amin'i madama lena be. Normal ko satria ny andro vavahako. Aprimo daholo ireo cahier ireo dia mandraisy nareo feuille. Zay ny sahaza ho anareo ka. Mandiva angaka izy ty e. Fanilo, tsangana ianao. Mameza ianao citation anankiray momba ny morale. Zao ny vokatry ny tsy fianarana zao. Nisy niteny anao nga teo hoe manorona ianao entana dia ndany ianao mandeha. Iza koa ny anareo no mbola te hivoaka hiaraka amin'ny Fanilo? Mi. Tsangano ndry. Quelle est la définition de de quoi? Quelle est la définition de la politique? Nihainohaino koa ve za foana ny adinina fa maninona zao raha mba tia indray? Lasa indry mivoaka, manevateva mpampianatra loatra. Madama ato fa tsy mama-ndry izany. Tsisy re ndry ato akory. Lasa indry mivoaka dia horongo entanreo. Ery amin'ny inn ndry maninona? Tsy te hahita ndry eo intsony aho. Lasa indry mandohalika ery ambody saina ery. Zany ny nenonenen-dry aty eo. Leo be aho mampianatra anareo. Za ngamba handray ny retraite-ko amin'izay fa tena tsy mahavita anareo intsony aho. Ny isan-jaza koa efa mitaky. Tsy mahavita mampianatra anareo intsony mihitsy aho e. Raha mbola nisy ngamba kilasy nampianariko, ny tato aminareo no tena maditra velona nefa vendrana indrindra. Ndany nareo mamonjy fara-doboka any fa za tsy mahavita mampianatra anareo intsony.